raha malala moa fa ankehitriny-tsika dia miaina ao anatin'ny vanim-potoana fidianana. Efa hatrany am-boalohany moa nisy ny fanamafisana, ny fanomanana ny fifidianana. Teo ihany koa tsika niatrika an'izany fifidianana izany. Ny paikady salaminasa napetraka efa napetraka teo anivon'ny polisy pirenena, indrindra ny fitandrona ny filaminana dia mipetraka ihany. Dia tsy inona zany fa ny fampandriana fahalemana ny olona ary ny fitandrona an'izany filaminana izany. Aty fahatanatsy zany manokana izay misy faritra napiroa Savasy Tiana le vy napetraka ny ministera filaminam-bahoaka mahakasika amin'ny fitandrona filaminana. Eto anatrehany fidianana zay hiatrehany vahoaka malagasy. Any mihitsy zao nijerena hamafisina kokoa ahoana fanontany lava. Isan'ny hirosona voalohany ho fanatanterahana izany ny fanamafisana ny fanaraha-maso ny fivezivezena amin'ny lalam-pirenena amin'ny alalan'ny barazy ny polisy hita izy reny na miditra na mivoaka ny tanan-dehibe. Isaka barazy iny atao zay isaka district any mba ahafana mijery olona miditra sy mivoaka. Io ihany ny fijerena taratasy izy tômôbily zay miditra zay mandalo na moto na ino zay sy karazana. Fa io koa fa mijery ahoana marina le vezivezen'olona amin'ny district zay misy. Ho an'Antsoranana ity eto ity no vavahady tokana ivoahana sy idirana ny tanàna. Misava karapanondro le olo mihitsy ko fitsazoana ko atataty mo zao fa fifidiana moty de maro mety olo ratsy ka zay savegny dolo zany le tobily fitsazoana ko vita fumeretra maro be olo agnaty tsy faniko sarotiny zao raha efa savegny aminazy mo le zavatra magnasa amin'ny polisy mety magnano ihany zay na matetiky vavaratsy azy amile izy ka tsy maintsy savana zany de pidiny izy olo agnatin'le fiara entinareo. Karapanondro, contrôle d'identité, sarotin'ny polisy, tsy amin'ny barazy ihany, fa amin'ny fivezivezena rehetra indrindra fa amin'ny alina. Ko satria efa fanaon'olon ratsy ankehitriny ny mampiasa karapanondro tsy azy na hosoka, tsy maintsy manamarina ny polisy. Petrika ino? Mbala vola. Petrika mbala vola anao. Mbokandro alimbe tsy mitondra karapanondro. Inona tokoa moa no hidiran'ny karapanondro amin'ny fitandrona ny filaminana? Ny alina moa matetika olon-drato zatra mandeha alina. Ka ho an'ireo zay tsisy karapanondro hamantarana azy dia voatery tsy maintsy hoentina aty amin'ny poste ny commissariat central mba anaovana anokafana fanadihadiana mahakasika azy fa sao dia ireo mpanao ratsy izay karona na ihany koa ireo ataontsika hoe voafonja izay mangaradia na hoe mitsoka ny fonja reny olona reny. Ka zay ny antony manokana misavahantsika ny karapanondro ny olona mivezivezy amin'ny alina. Patrouille, fomba fiasa mahazatra ny polisy io ho any eto Antsiranana, eto amin'ny commissariat de sécurité publique eto amin'ny 2e arrondissement, efa nisy ny drafitra matipaika hoeto manantanteraka azy io amin'ny mahafaritra mena ny toerana misy azy. Sy patrouille dia misy ny ronde miditra zay lelekely trano maka le renseignement apartiran'ny renseignement zany miainga zay manakaiky vahoaka zay dia fony vahoaka azonay dia mahazo renseignement zay manome izy. Fokontany enina eo no ataon'ity commissariat ity Ambanimaso andro aman'alina. Anisan'ireny Anamakia, Manongalaza, Skama, Ambalakaza. Ny 9 Oktobra 2022 no notokanan'ny ministry ny filaminam-bahoaka ity commissariat faharoa eto Antsiranana ity ho fanatanterahana ny vina polisy manatona vahoaka. Manakaiky koa ny vahoaka atran'ny polisy pirenena mba hitondra filaminantsaina
hampanjaka ny tany tandalana ary isoroka mialoha ny fahadikan-dalàna. Ary salamintsika vahoaka izy ireo ka sady hikaroka ireo olon-dratsy no anangona ny vaovao avy amintsika ahafahana misoroka mialoha izay mety ho fanotoinana ny fandriam-pahalemana. Efa nahitambokany ho an'ny faritra arovany ny paikady napetraka teto. Sokotaka be ty toerateka tsy hita zay olo taloha. Reny misitositona passager, dia ato misy loka, misy totoka. Tatsika izy io fa tena lamina izy io. Mandeha zany fiara-miasany amin'ny zavotany, miara-miasany anatina vahoaka zany zay. Taiza zay, après ny zay nanao opération, satria efa nitezena aloha. Ty lalana midiny amin'ity commissariat deuxième arrondissement taloha, sahaza andalovana io à partir ny 18h, misy mahery, misy viol, eo koa ny vony bara. Eto zany tokony 22h bara midi. Ka aloha tsy midy mihitsy. Velona clé ny tenenandrony to, amin'izao hitetsika io, midi izy 22h. Fa antom-pisian'ny patrouille ny fijerena izay mety ho tranga mampiahiahy tsy famantarana ny olona fotsiny fa fitiliana ny fiara mifamezivezy toy ny mpajaja fitateram-bahoaka eto Antsiranana. Ity ohatra kojakojana camion ireto netiny ka amin'ny andro amin'ny 12 alina ireto tsy mazava ny aingany sy ny hitondrana azy any amin'ny komissariat mamantatra ny marina. Polisy vezivezy amindala na eny anelakelan'ny trano eny zay manao gilet totsika hoe amin'ny teny baiko fluorescent, reny natao mba isoroantsika miasa ratsy zay kasainy ro mpanao ratsy mba ahafahantsika mametraka ny filaminana sy fandriam-pahalemana eto an-tafitanana Antsirana. Izy reny dia ny fidianana toerana zay ataontsika hoe somary anjakany asa ratsy ka mba amerenana milaonina ny filaminana dia napetraka reny polisy mivezivezy manakaiky sy manantona ny vahoaka. Ankoatran'ny patrouille mivezivezy eny amin'ny lalambe sy mitsofoka amin'ny toerana takotakona na mangina tsisy mpandeha toy ity eto ity dia andraikitra nomenan'ny polisy ihany koa ny fampiarana ny lalàna misy hitandrona ny filaminam-bahoaka amin'ny 10 alina mikatona ny bara, manakatona izay mbola misokatra sady mamantatra ireo mbola tavela ao anatin'ny polisy. Ny alina moa zany ilana fangina, ilana tranquillité ozy ny vazaha ka raha reny bara hitatsika reny dia aiontsika zava-maneno tao izay tsy manaja zay filaminana zay tokony sitrahany be sy ny maro zay. Ary amin'ireny bara reny koa no matetika no fotoana ifamorovoriny eo mpanao ratsy alohany andeha anaovany anatanterano zareo ny asa ratsy am'izao ka natao ny fanakatonana ny bara isoroany ny mpanao ratsy zay mikonokono asa ratsy ataony eo ihany koa mba fanajana sy fampiarana ny lalàna izay mametraka ny filaminana ho an'ny vahoaka eto an-tapitanana Antsirana. Satria fandriam-pahalemana tsy efa nirery, tsy adidin'ny polisy pirenena fotsiny fa adidiny sy ny vahoaka na hitam-pahombiazana ny fiarahamentana. Miara-miasa amin'ny andomaso kokon'olona misy zay, io arakaraka ny etaetany avelanay izy zany manao le programme alefa n'le calendrier nay zany misy manokana misy miaraka amin'zara tsy isanandro ny azy fa rehefa malalaka ny élément io dia mangataka aty dia miaraka amin'zara. Misy ny polisy manatina vahoaka manatina ny sekoly na ny fokotany miaha misoloka mialoha mamory reny vita fokotany lehibe ao anatin'ny fokotany anankiray na maromaro mitambana mba hisiany ohatrany hoe fanakalozana
ary vaovao amin'ny zavatra miseho any am-pokotany. Voalaza tery am-piandohana fa mampalaza nantsiranana ny andian-jaza maditra Forosy nanamarika ny polisy fa efa lefa izy io ankehitriny. Isan'ny fomba nentina andrava izany ny fiarahamientany rehetra. Misy opération natao dia malala ny ireo zaza maditra ireo ny zanakatsika ihany atao anataka ihany elatsika miteza misy fandraisana ndraikitra iarano tamban'ny mandreny amin'ny vondron'olona rehetrarehetra tonga rehetra misaotra ny namana tena miasa rehetrarehetra na ao ny OMC zany na ao anatin'ny EMO. Eo koa ny association zay mpikirakira anio resaka zaza tsy ampitaonareo. Eo koa ny fanabeazana satria taloha moa rehefa mieritreritra atsika rehefa la polisy nationale miresaina tonga dia hoe kapoka hanasazy fa tsy hoe tsy eritreritra hoe aona le fanabeazana iarana mba hafana zany ny ankizy mahafantatra marina tokatao sy tsy tokatao. Hita tsara hatramin'izay koa zany le fisiany fiara-miasa nataony BIT miaraka amin'ny secrène manao miasa mampianatra asa manofana ireo zaza izay tsy ampitaona ka mirendreny tsy afa miatra intsony mba hafany miampitena. Ny teto antsiranana fotsiny izay nofantaritsika teto izay fa raha tsy ivina dia faritra roa no feheziny ny fiady dipartany ny polisy pirenena eto Antsiranana dia ny faritra Sava sy Diana. Région Diana jela ao ny toerana district misy Kakao, ao ny district manana Renakibontany. Any amin'ny faritra Sava rehefa atsika ao ny Renakibontany, ao ny Lavanivo. Ka le paikady apetraka amin'izay arakaraka toerana fotoana zay atsika eto. Ho an'ny ministera amin'ny filaminam-bahoaka ny fiarahamientana no mampiorina ny fitoniana ary ny fiarah-miasa no mampisy ny fandriam-pahalemana. Ary zay ihany koa no entina anaovana antso ho an'ireo tompon'andraikitra ny filaminana nivon'ny fokotany izay fanometanana ary efa ny fanometanana ary mbola mafisina ihany koa hitandrona ary hitazomana ireo paikady izay napetraka indrindrindra ny amin'ireny toerana mafapana ireny. Izany indrindra no antony nametrahana ny commissaire de police vaovao izay napetraka eo an-tampon-tanàna ny Antsiranana izay rahantsika malalana ny toerana misy azy izay toerana stratégique amin'ny lafiny ataontsika hoe filaminana. Eo ihany koa ny antso izay atao amin'ny vahoaka dia ny efa antso natao hatramin'izay dia ny fanomezan-tanana fanekena an'izay lamina apetraka amin'ireny fitandrona ny filaminana ireny.